Bismillahirrahmanirrahim. Ya, manao en direct zao niany noho ny alahelo lehibe izay mandalo amin'ny vahoaka Mahajanga miaina tsisy jiro, tsisy rano nandritra ny adin'ora maro. Zay ka manentana anareo izay voadona amin'io mba tokony hitsangana nareo andeha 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 hitokona devant jirama jiaby satria marary olo jiaby noho ny vokatra avy aminjareo jirama ny tsy fantako na havendranandreo na dondonandreo nahatonga tsy fisian-draha fa tsy ary nisy karaha ty ta Majunga teto rango indraiky. Anisan'ny misy olon-dehibe aho ohatran'ny hoe nianatra, mahalala tsara, mi-servir vahoaka amin'ny ara-bola. Rehefa misy ny ny tsy fahavoahefan'ny mpanjifa jiro, volana iray, volana roa, miaraka miry lava tenda reo andeha ary manapaka jiro. Tonatonana fahatany nefa zao ny jiro nareo tsy nandeha hatramin'ny firy inona zao tokony ataonareo hamonjena ny vahoaka Mahajanga tsisy olona tsy mijaly mikaikaika amizao za tsy mpanao politika no tsy mpitondra fanjakana fa anisan'ny vahoaka mpanjifa mitaraina fa ze ny olona voa de miakara izy mitsangana ary amin'ny jirama ary Aleo hitokonana amin'ny vahoaka marobe manainga mihitsy hoe miakara nareo vahoaka jiaby mitokona fa efa tsy rariny intsony ny zavatra ataon'ny jirama. Maro mihitsy ny lesoka ao fa tsy haiko na tsy tsapan'ireo mpitondra lehibe ao na tsy ny jiro aloha voalohany. Ny fanapahanareo jiron'olona nefa ny fanomezanareo sitraka amin'ny vahoaka tsy ampy. Ray zay. Fahatelo manaraka an'io, ny olona mangataka jiro aminareo manefa vola, mangataka poteau manomboka 2021, 22, 23 hatramin'izao fa lazaina eny Antananarivo no manamboatra ny poteau. Eto tsisy fanamboarana poteau sa Majunga Antananarivo? Aiza ny olona Antananarivo hoe Maroala, Amborovy mila poteau fa nareo tsironareo lesoka nareo. Fa ohatran'ny lasa manimba ny fiainan'ny vahoaka malagasy ray manontolo. Anareo gasy, zaho gasy, tsika mpanjifa eto na firy na firy na iza na iza mijaly vahoaka. Ka mangataka anareo mba ampodinareo malaky jiro fa tsy atao ohatran'ity. Tsy hay na vokatra ny fahaizanareo diso tafahoatra mahatonga an'ity, tsy hay na vokatra ny hadondronanareo mianakavy mpitarika ao ambony ao sy ny havendrananareo dia izay vahoaka madinika aty no potehina amin'ny fiainana madinika. Tsy marary aminareo ilay izy na anareo mandray vola isam-bolana na ny tsy mandray vola isam-bolana mijaly daholo. Aoka mba ho tsapanareo. Mba hitsinareo avereninareo fa za dia miangavy ny vahoaka jiaby zay maheno marary mba hitsangana hitokona aza misy atahorana tsony na mpiasam-panjakana anao na tsy mpiasam-panjakana anao mitsangana fa na anao mpiasam-panjakana ara mijary ny asam-panjakana tsy mandeha noho ny ty fatapahan-jiro ty ty fa famoninareo vahoaka ankolaka sa direct ka ze ny olona matsapa tena mitsangana nareo ein. Aza ambelanareo tsony mipetrapetraka any hiamby hiamby an'ireo hahatsapa tenanareo fa matoa fa vita adiny maro ohatran'izao tsy tsisy fahatsapan-tenan'ny ny jirama anareo tsy mahatsapa anareo izy vao tsinontsinona tsy madinika apartahanareo ze namana mahita an'ity direct ty fa tena mampalahelo le olona eto Mahajanga ny andro mafana tsisy rano Ny andro mafana tsisy an-tany dia efasanao ventilateur amin'ny tranonao. Zay. Manentana anareo zay mahita apartainareo ty fa ty tsy faute-tsika vahoaka fa faute-n'ireo tompony andraikitra lehibe any. Iawa. Aparitahanareo namana jiaby eran'i Madagascar eran'izao tontolo izao fa mijaly Mahajanga tsisy jiro tsisy rano. Mbola tsy nanakorotana zahay, za tsy mitarika olo hikorotana fa zahay mitarika olo hitokona hiaro hoe arovanareo vahoaka Majunga fa marary. Tsy vitan'ny ny appareil-n'olona potika simba mbola tsy amenareo jiro koa. Ny filao moa ataony atao ahoana tsisy, maimbo, crevette maimbo. Io tsy fotony-tsika vahoaka madinika na fotoko zaho miteny zao io fa reo tompon'andraikitra ambony amin'ny eo dondrona, vendrana fa raha nisy saina reo tsy nanao karaha io. Le namorona ny jirama taloha io tena olo nisy jery, tsary nisy coupure, tsary nisy ino, niaina tsara olo. Fa zoa io tena hita maso mintsiny hoe ze olona nanao an'io namindra an'io zavatra io ohatran'io tsy nahavitana an'io tompon'andraikitra an'io. Sur anareo fa misy tompon'andraikitra nanao an'io. Dia ambarao an'le olo tompon'andraikitra fa izy dondrona ary vendrana ary ozona ny vahoaka jiaby marary miantefa any aminy sy ny taranany koa. Loza ho anazy fa tsy fomba zao mampiditra olona am fahoriana, tsy mpanety volo mijaly, tsy mpanao soudure mijaly, tsy mpivarotra filao mijaly, tsy mpanao la glace mijaly, tsy hitako tsiko tsy mijaly tsony amzao. Mpiasa birao mijaly. Tsy haiko hoe raha mahadiso anakay miteny an'izany fa tena raha mba olombelona foana namindra an'io mba matahorana izy any Allah subhana wa ta'ala fa loza ho an'azy sy ny taranany ny zavatra nataony ary tsy hanjary izy. Firy ny zavatra n'olo potika zao io. Potika, sakafon'olo potika, mpanao glace kely potika, mpivarotra filao fa tsy mahavita mivarotra filao tsony, ze filao tsy lany androany tsy azo amidy tsony rapitso. Tsy mpanao politika zaho ary tsy tse hiady amin'ny mpanao politika, tsy hiady amin'ny tompon'andraikitra fa marary le vahoaka. Tsy solombavambahoaka koa zany na hoe maire fa tena marary amin'ny maha vahoaka tsotra anah no ilazako eto. Fa sampona ho anareo izay nalvanin-doza amin'ny vahoaka malagasy ohatran'izao. Mba matahora an'Andriamanitra indray andro. Na une seconde fotsiny ara. Na téléphone an'olo tsy mandeha. Tsy voasarge. Mampalahelo. Asa mba henonareo sa hoe voky ianareo mandeha tsara ny anareo dia adinonareo zahay. Rehefa hanentana anay hoe hanao an'izao dia vorio ny vahoaka fa rehefa tonga jirama maty tsisy miteny na taraiky. Lasa moana jiaby. Lasa moana marenina. Ohatran'ny hoe tsy hitanareo fa izy io aparitako. Mahafaly anareo izy, zay laolo. Tsy mahafaly izy fa zay fa marary zahay ndraiky jirama ty ein. Tsy haiko na hiandry vahoaka hikorotana koa zay vao mety io. Fa atsipiko ny teny amin'izay tompon'andraikitra mahefa na ara-panjakana io na ao amin'ny Jima, zaho tsy mahay izay fandehany aminareo any. Fa ny anay fotsiny anie ampandehano ny jironay mandeha ny fiainam-bahoaka miaraka aminay misosa milamina nareo. Tsy aminay ny fahefana fa any aminareo any. Dia ampiharo le fahefanareo mba hilamina io ohatran'ny miverina ohatran'ny taloha. Fa malaolo malahelo ny vahoaka. Za eto zany misolo tena vahoaka fa tsy solombavam-bahoaka. Zay. Tena ino zao Toamasina fa ny grevy ty koa Majunga zao tsy manentana azy higrevy za fa manentana azy hitokona hoe mba tadiavinareo zonareo fa nareo mangina de araraotin'olona ohatran'izao efa mipaka amin'ny taolana anareo jaly mahazo anareo mbola eo foana nareo mangina aia jiaby anareo leader be miseho leader eto reny nareo mitsangana fa marary olo eto o. Marary vahoaka e! Ataonareo izay hitongavan'ny jironay. Avereno amin'ny laoniny. Anareo tsy aza matahotra tsony. Anareo ara fa fa manao an'izao mbola hatahotra. Efa mifampaka amin'ny iainanareo, amin'ny fidiram-bolanareo. Inona moa no ilana ny fanjakana eto tsy hiaro ny vahoaka sy ny fananany? Dia nareo andeha hiteny eo koa fa aleo hikorontana ny vahoaka fa zany na tsy haiko na mahay lalàna nareo na tsy mahay lalàna fa dia zay ny fiainana. Zao zao raha miteny hoe aa nul n'est censé ignorer la loi, za ndraiky hiteny ny any nul n'est censé vivre dans l'obscurité, dans le noir, sans eau, sans électricité. Mampalahelo le zanak'olombelona. Tsy haiko na mampaninona izao zavatra ataoko izao fa za dia miantso anareo vahoaka, nareo mitsangàna, efa tsisy niantso anareo hitsangàna, mitokona nareo nitokona teo mipodiana maromaro amin'ireny koa fa mijaly vahoaka. Eritreretinareo anareo Majunga ty fanana ty olionareo. Ah. Zay ny ambarako androany fa taperiko ampita anareo apart.